Fahasalamanako sao asiana fanitarana ny service pédiatrie eo anivon'ny hôpitalin'ny Bevelatanana avy navinaina ho vita amin'ny fiatombohan'ny volana jolay ho avy izao ity fotodrafitrasa ity androany nametrahana ny vady fototry ny fotodrafitrasa ary mpiara-miombina antoka maro no miara-misala ao anatin'ny fanatanterahana izany araka izao tatim-baovao entin'ny Claude Rasolson silaza morgana izao. Anisany ireo hôpitaly ilay indrindra teto Madagasikara izay mandray ireo marary avy amin'ny saranganolona rehetra ny etsy amin'ny hôpitaly Bevelatanana. Telo arivo hatramin'ny dimandaso telo arivo isataona ireo ankizy miditra hôpitaly etsy amin'ity toeram-pitsaboana ity. Ny fahitana fa betsaka an'ireny sahirana rehefa misy tsy fahasalamana mianjady amin'ny zanany no anisany nanosika ny groupe Rasset amolavola tetikasa anitarana sampandraraha mikarakara ny fahasalaman'ny ankizy etsy amin'ny hôpitaly Bevelatanana miaraka amin'ny agent GP Construction sy ny mpiara-miombina antoka maro. Mitotosaina ny atoandro teo ny fametrahana ny vady fehizorona izany tetikasa izany. Be dia be izany reny a sahirana rehefa misy izay zavatra mianjady amin'ny zanany. Ny rehefa misy urgence izany dia sarotra amin'ny vehivavy eto Antananarivo, mponina eto Antananarivo mahita centre afaka mandray ny zanany. Angambanyfaofaoatendra safikelyny doktera setany tena ilay tompo ary ampanetretena tenenanay any zany mbola lavitra ny afongavana aminy ny zava-bitany fa olona mijery akaiky ny tsy manana izy dia izay ngambany a lalana aleanay izay taranany. Ny arahana amin'ny partenaira zany a mitrakely ny 300 millions d'ariar na 100 millions bon tokony tafapetraka faran'ny volana jona na voalohan'ny volana jolay. Misy fanomezan-tanana koa amin'ny avaneto toerana zany ambonin'ny maison GP Construction la limousine de la construction à Limoges arahana amin'ny Toyota Rasheta pompier d'urgence international dia mbola misy ny maison Cofarma jena eno anty projet ity dia hoe vonany anapo koa amin'ny fitondrana ny fanafika ny fanana fitsaboana ny zaza zany. Maro ireo tombontsoa azo amin'ny fanitarana izay atao raha ny fanamariana izay noentiny tompony andraikitry ny service pédiatrie sy ny taleny CHUGRB. Ny fotodrafitrasa izay apetraka moa dia tafiditra anatin'ny tetikasa antsoina hoe manantena.